Anarako Ravilson Robin, mipetraka Andapadio, commune fokotany Andapadio, commune Ralambodimangady, district ny Fenerivo, faritra Analanjirity. Ny tegnako moa ny izay nagnano fangatahana tamin'ny fiariana dia agnisany izay nahazo amin'izegny famatsiam-bola ny fiariana zegny. Ny tegnako moa ny noho an'izay fangatahako zegny dia efa agnisany na nisidra olagna za tamin'ny voalohany zegny resaka fambolengarana satria zegny kely zegny zay vitako. Fa amin'izao fotoagna zegny moa any zaho dia efa namokatra betsaka dia nisy zegny le fitomboany zegny le vokako vokatra ny voleko. Ary agnatin'izay zegny efa nahitambokotra zegny izy efa mamarotra zegny za amin'izao fotoagna zao e. Ary misy zegny le mpividy zany. Efa mahafapolo le mpividy zany le fagnondramako zay vokatra efa azoko amin'izao noho ny fagnitariko amin'izay noho ny posika azoko avy tamin'ny famatsiam-bola. Ny tegnako moa ny nandinika zegny tamin'le vokatra azoko teo aloha zegny ary noho izany azo tosika amin'izao fotoagna zegny efa tonga itelo avoe ny fagnondramako teo aloha zegny ny entagna amin'izao zegny noho nazahoako tosika zay efa famatsiam-bola avy tamin'ny fiariana zegny amin'izao fotoagna.